Ireo karazan'olona be style. Style vs confort. Ny akanjo ataony amin'ny andro mafana. Mifohaza lesy fa tara tsika. Ha! Fa ahoana koa zao akanjonareo zao e? Style américain ty brada! Fa kolontsaina malagasy. Style américain e! Fa tsy hitan'lah ve masoandro be an-tokotany io e? Masoandro? Je suis l'enfant du soleil. Miomàna elah fa andrasako amin'ny street ao e! Ahoana lesy ty akanjo lahy ty brada? Zao lesy ny akanjo atao rehefa mafana ny andro a! Débardeur vrai coton. Ah, ndao e! Ah, tsara mihitsy izany andro izany ka. Tellement fraîche. Ah! Ah! Ha! Fa hono koa reto enfant du soleil reto e? Lalanao brada e! Lalanao fo tohiza. Okay. Nareo ihany anie sarotra tenenina eo e. Masoandro ty nentiny tsy mahalala fomba io e. Ah! Ka zay anie lazaiko aminao e. Hitanao? Anao ma aza mandeha malaky be karan'io ma. Ah! Andro mafana. Ny akanjo ataony amin'ny andro mangatsiaka. Mangatsiaka ry reto zany andro zany ka. Mba misy zavatra ho voasoratra ve androany le ty? Ol faible fo mangatsiaka amin'ny andro mangatsiaka zany. Maro zalahy karazan-draha hita amin'ny fiainagna e. Ery sasany tsy managn'elatra nefa tia embagna e. Tena mafy rangahy ty bandy ty ka. Anti-corps super saiyan. Ha! Zay ry reto fa maneno ny sonnerie a! Ndao amizay. Tena misy bandy henjana mihitsy rangahy ambony tany ty ka. Aiza moa izy teo? Manao akanjo tsy atonina. Salama tompoko ô! Tonga soa ato amin'ny Bang Bang Shop. Inona ny azoko atao anareo? Saiko mba hijery akanjon'ity akamako ity izay io ka. Misy mihitsy ity amintsika ato ka. Ireto izao modèle vaovao ato amintsika ato, modèle Aigle d'or. Ireto koa mbola misy ny karazany. Ty brada tena mety aminakahy raika ty. Aleo za nanjana ny raika ty kony. Fa taille firy moa anao azafady? XL? Tena miala tsiny fa M ihany izao no misy ato aminay. Fa reto izao no tena misy ary tsara be reto modèle reto a! Antsika anie ramose tout taille e! A jusqu'à Z mety amintsika jiaby. Tery io! Omby lesy io a! Omby io! Tairo ary e! Ahoana? Aleo mba misento kely. Aleo le ray ry ihany zany e. Manao kiraro rehefa hita hoe manaikitra. Tena zay ho anie zany no tena mahatonga an'le zavatra iny e. Ha! Fa nga manaikitra le? Aa tsy manaikitra ka. Ndao ihany. Lasa anie mba tenenina ihany ny tonjan'ireny aigle d'or ireny e! Ndao ary! Aha! Manaikitra lesy le kiraro a! Le! Anareo nefa tenenina ihany e! Ty ampiasaio! Yes! Mitondra zavatra tsy mifanaraka amin'ny ao anatiny. Ty le good vibe boka am Lascar Regninao am grande ville am kolo ar Road boy navy niany magnary ary Misy raha tokisany aboaka misy anti-bal. Ah! Fa ataon'lah inona ty lesy iny cartable iny? Za io manko hitanao ohatrany tsy à l'aise zany rehefa tsy mitondra cartable. Inona lesy tsy hividianan'lah sac ohatran'ity le ty e? Omby téléphone, lunettes, stylo, airpods sy ny tariny. Ary ohatrany mety marina. Mba inona zao anatin'ny cartable an'lah iny inona? Stylo ray fotsiny ka. Style nahavoavonjy. Isan'ny tsam zany no tena maditsa amin'ity école ty. Elah mandeha mamafa WC. Elah mandeha mamafa tableau. Fa maninona raha tsy lery no mamafa WC e? Lery manao aigle d'or.